Miaraba tompoko tonga sondray atao amin'ny fandayarana amin'ny bet 261 manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Totosa somatsara omaly ny fisarihana teo amin'ny combi million sy ny combi cagnotte tety amin'ny casino Fomalo Taninarenina. Ireto avy hatrany ary ny andindiny momba an'izany valo ny fisarihana izany. Teo amin'ny combi million 450 dia ny 15 18 45 47. Teo amin'ny combi cagnotte 535 kosa dia ny 4 17 29 31 ary ny 35. Mbola manana totona ingeza betsika miandry atsika dia ny 47 704 560 ariary. Apatsevina moa isika fa misy hatrany lalao powerball izay fisarihana atao isaky ny alakamisy sy ny alahady amin'ny 9 maraina eto Madagasikara. Afaka rahanareo amin'ny tambazotra sosialy rehetrarehetra any anefa ny valin'ny fisarihana ary alefana ihany koa eto amin'ny ity fandarana tsy fona ity. Ny lalao powerball moa dia amafisiko tsara fa lalao iraisam-pirenena izy io tanterana ao Florida ao États-Unis. 5 ny firenena rehetrarehetra amin'izao dia efa misy an'io resaka powerball io. Manana fisarihana sika satria alakamisy moa androany fisarihana faharoa izy io ary mety azahoana 15 milliards 446 millions 604 000 raha toka amin'ny 10,700 ariary ny tapakila izay mivinao na ny ticket flash. Raha toka kasa ny ticket classique no safidinao dia mety azo ianao 154 milliards 466 millions d'ariary. Zany no gros lot indrindra mbola nisy teto Madagasikara dia manezana antsika tsirairay avy andray anjara ny amin'izany zavatra izany. Manana targetra moa izy hoe milalova tsotra moramofo foana ary manana nofinofy goavana. Anaraka ny fisarihana sika rehefa avy eo fa etona aloha dia andeha apatsihiviko antsika indray ny valin'ny lalao azakazaka soavaly izay nitanterahana omaly. Essaye de garder l'avantage Canula de plus en plus vite sur Charme de Star qui résiste finalement à la corde. Charme de Star qui résiste à Canular sur le poteau. Que c'est serré. C'est très pointu pour la victoire entre Charme de Star et Canular. 3e place pour Bamour, 4e place pour Class Action et 5e place en retrait pour Césario Bello. Flash 261. Teilalao PMI Bet, Lotobet, Spin to Win, Arkeno, amin'ny alalany Orange Money eo 9 ianao. Tsindrioary ny 10 10 safidio ny telo, avy eo ny ray ary ny dimy. Araha avy hatrany ary ny tourmark dia ho hitanao fa tsotra mora aingana. Flash 261 miaraka amin'ny Bet 261 mahazo sambatra ery. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mahazo sambatra ery. Omena sy papakely ary ianareo ao anatin'ny resaka azakazo soavaly zay ihany. Manana lalao tsika ao tanteranao kaboka prix de la cape ny anarany arahantsika amin'ny 7 sy fefany alina eto Madagasikara. Azakazaka teo lemy refy 774 metatra izy io corde à droite ary 90 mpandray anjara. Base avy hatrany ary 15 du bois 3 nivard. Belle chance 11 levesque 8 le canut 9 motier. Outsider 16 le gros 5 popo 7 âne. Délaissé 4 Colette 12 Lagaduc 2 Olivier. Favori atsika 15 du bois 3 nivard 11 levesque. Nahazo coup de cœur efa elaela zay ny vara ary ny quinte type omenatsika dia ny 15 3 11 9 1. Manentana antsika ary ilalao amin'izany azakazo soavaly manaraka izany.
tonga soa avy hatrany ary eto amin'ny tapany faharoa dia ny Sportybet manana lalaotsika tanterahana rahampitso ifanandrinany Huddersfield Town ifanandrina amin'ny Luton Town maka Huddersfield Town tsika amin'io Fulham FC ifanandrina amin'ny Cardiff City maka ny Fulham tsika Real Madrid ifandona amin'ny Deportivo Alaves maka Atsala isika ary Real Sociedad ifandona amin'ny Granada maka ny Real Sociedad isika rehefa nampitombona ny cote ho an'ireo lalao rehetrarehetra eo toko lasy toko vavy manome 35,77 raha toka nampitombona tamin'ilay vola le Real ariary ny lalaovantsika io dia manome 357,700 ariary raha te azo betsaka nefa ianao dia afaka mametraka betsaka ihany koa. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 410 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisarihana. Renareo tsara mihoatra ny 410 miliara be zao no azo isaky ny fisarihana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisarihana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Tonga soa tamin'ny tapany fahatelo ary isika izay andiha amin'ny faharoa amby telopolo ho an'ny combi 1,450,000 ary andiha amin'ny faha enina amby efapolo sy roanjato kosa ho an'ny combi cagnotte 535. Androany koa na nitotosantsika ny fisarihana faharoa teo amin'ny resaka Powerball. Efa ireto ny police des jeux izay vonona hiatrika ny fangaraharahan'ny lalao androany manasa antsika avy hatrany ary anatrika izany. Ny voasarika voalohany tamin'ny combi 1,450,000 dia ny 32, tao amin'ny 535 ny 10. Tao amin'ny 535 dia ny 3. Ny voasarika faharoa tao amin'ny 450 dia ny 24. Tao amin'ny 535 dia ny 19. Ny voasarika fahatelo tao amin'ny 450 dia ny 50. Tao amin'ny 535 dia ny 2. Ny voasarika fahaefatra sady farany tao amin'ny 450 2 ihany koa. Ny voasarika farany tao amin'ny 535 dia ny 28. Ankehitriny dia averiko menanao ary ny valin'ny fisarihana androany tao amin'ny combi 1,450,000 dia ny 32, 24, 50, 2. Tao amin'ny combi cagnotte 535 kosa dia ny 10, 3, 19, 2 ary 28. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Dia ary isika iroso amin'ny fisarihana faharoa androany fahasivany volana Jolay 2022 ao anatin'ilay lalao Powerball izay mety azahoantsika hatramin'ny 140 miliara d'ariary. Ao amin'ny bola fotsifotsy dia ny voalohany ny 36, faharoa folona ny 10. Ny fahatelo kosa dia ny numéro 3 telo. Ny fahaefatra dia 34 efatra amby telopolo. Ny fahadimy farany 62 roa amby enimpolo ary ilay bola menamena anankiray dia 5 na ny 10.
avery koa tononona antsika amin'izay ary ny fisariana powerball andia amin'ny faharoa izay tanterahana androany fahasivy volana jolay tamin'ny enora marainy teto Madagasikara dia ny 36 ny 10 3 34 62 zay ny bola fotsy fa ny bola mena kosa 5 zay koa no nentina namarana ny fandaharana androany toko klasy toko vavy manome fotoananao izay ho amin'ny manaraka indray veloma toko